Faly miarahaba anao mpanaraka tsy tapaka ny MCTV. Faly miarahaba anao ihany koa Pasteur Andranto Maheno. Miarahaba an'i Johanna dia miarahaba ny mpanaraka ny MCTV rehetra. Ie, ao anatin'ny fandaharana manokana moa tsika izao anatin'ny vanim-potoanan'ny krismasy dia hisy ny fandaharana manokana izay iarahana amin'ny Pasteur. Manasa anao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany fa tena mino aho fa tena hampitombo ny fahalalanao, hampahafantatra anao zava-baovao ary ihany koa hanorina ny finoanao indrindra ity fandaharana androany ity. I Pasteur Ndranto Mahena moa dia ny Pasteur responsable ny fandaharana fanorenam-pinoana izay iarahanao eto amin'ny MCTV. Izy ihany koa no Pasteur fondateur ny fiangonana Fanahy sy Fiainana. Dia androany tsika hisy fanontaniana maromaro izay ho anontaniantsika anazy. Mino aho fa mety misy fanontaniana ihany koa mety efa tany an-tsainao tany, mety efa nanitikitika anao fa tsy nahazoanao valiny. Miteny anao hoe araho hatramin'ny farany ny fandaharana. Fiadanan'i Jesosy Kristy ho antsika rehetra mpanaraka ny MCTV ary eto dia maneho fisaorana manokana ny MCTV izay nanasa ao anatin'izao fandaharana manokana izao aho hiresadresahana mahakasika ny krismasy moa izany sy ny tontolo rehetra mahakasika an'izay. Ao anatin'izay krismasy sy ny tontolon'izay mihitsy dia hanomboka hametraka ny fanontaniana moa izany aho mahakasika an'izay hoe amin'ny mahita moa izany hoe ny olona rehetra dia tena mankalaza ny krismasy amin'ny hoe 25 décembre io dia tena na inona izy na inona na na inona koa finoany na inona hoe avy aiza izy dia tena hoe samy tsy miasa daholo raha ny fahafantarako azy moa izany dia samy tsy miasa daholo ny olona fa hozy izy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Matthieu 1 21 hoe ary hiteraka zazalahy izy hozy izy ary ny anarany atao hoe Jesosy fa izy ny hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany. Dia ao anatin'izay famonjena izay pasteur no tianay ho anontaniana anao hoe fa maninona izany mila famonjena daholo ve ny olona? Dia inona ny antony ilavan'ny olona famonjena nefa any izao mety misy olona hoe milamina be ny fiainany, ara-bola milamina tsara, ny tanjaka salama tsara, ny fiainana amin'ny ho avy na ka hatramin'ny zanaka zafikely mety efa tena hoe tsisy atahorana fa mianatra miasa tena ho tafita daholo dia fa maninona izany no ilaina ilay famonjena sa hoe hi-forcer-na ny olona hivavaka fotsiny izany ilay izy? Misaotra be dia be an'i Johanna ny amin'ny fanontaniana ary mino aho fa tsy ianao irery no mametraka an'izay fanontaniana izay fa mpanaraka antsika koa manaraka an'izay mametraka an'izay fanontaniana izay. Ah, ny zavatra tsara ho fantatra aloha dia ny hoe tany am-boalohany dia tsy nila famonjena tamin'ny namorona an'izao tontolo izao Andriamanitra dia tsy nila famonjena ny olona satria tena tao am-pon'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra ary tsy diso Andriamanitra. Tamin'ny fotoana anankiray nefa vao niodina tamin'Andriamanitra i Adama sy Eva dia tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olona dia nanomboka teo ny nanalavitra ny nanalavitra dia mipetraka ny fanontaniana hoe maninona ary sika no mila famonjena nga moa ny olona rehetra dia tena tsy maintsy mila famonjena ny zavatra tokony ho tsapantsika olombelona olona manaraka an'izao fandaharana izao isika rehetra kristiana dia mila mahatsapa isika voalohany fa isika mila mahatsapa fa mpanota isika ary ny fahotantsika dia mihazakazaka makany amin'ny fahaverezana Noho izany io fahotantsika io a, raha ny voasoratra dia hoe ny fahotantsika na ny helokontsika no hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Ary ao anatin'izany hevitra mampisaraka izany any amin'ny Romana toko fahatelo ny andininy fahatelo amby 20 dia misy hoe tsy misy tsy efa samy nanota izy rehetra hozy izy dia tsy misy manana ny voninahitra ao amin'Andriamanitra. Noho izany a, tena mila famonjena isika. Tsy voavonjy ny herin'ny tenantsika isika, tsy voavonjy ny asa isika, fa tena Jesosy irery ihany. Ary ao anatin'izany ihany koa tiako manamafy Johanna sy ny mpanaraka fa mipetraka moa ilay fanontaniana teo somary nanitsitsika teo hoe tsy maintsy terena ve izany ilay hoe famonjena mba hahatonga ny olona hivavaka. Ny zavatra tsara ho fantatra aloha dia Andriamanitra manana natiora tsy mba manery. Tsy mba manery ary any bokin'ny Apokalypsy toko fahatelo ny andininy faharoapolo any dia haintsika tsara hoe indro efa mitsangana hozy izy eo am-baravarana ka mandondona raha misy mihaino ny feoko. Izany hoe tena tsisy fanerena. Fa kosa manasa izy a, dia mitaona izy a, dia mampahafantatra izy a, dia anjarantsika ny mahita hoe mila famonjena isika na tsy mila famonjena. Noho izany a, tena ilaina ny fahatsiarovana an'i Jesosy izay tonga ho antsika satria any amin'ny bokin'i Jaona moa dia milaza hoe tsy misy makany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Incontournable, miala tsiny amin'ilay teny vahiny, tsy azo ialana Jesosy. Fa tsy maintsy mandray an'i Jesosy tsika, tsy maintsy manaiky an'i Jesosy tsika. raha te hahazo ny famonjeny. Ary ny hamaranako azy angamba ao anatin'izany fanontaniana izany Johanna dia izao hoe ity famonjena ity ange tsy hoe famonjena ny fiainantsika andavanandro fotsiny fa famonjena mamaritra ny fiainana mandrakizay. Ary izany famonjena izany dia tsy hoe fivavahana hoe katolika na protestant fa famonjena izany tena fifandraisana amin'Andriamanitra. Noho izany raha tonga teo amin'ny azy izy a dia misy teny izay hoe ny azy tsy nandray azy fa ndaontsika handray an'i Jesosy fa mamaritra ny famonjena izany. Avy dia hitohy amin'izay nolazainao izay hoe tsy misy mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako hozy izy ianao dia tsy maintsy hoe Jesosy ihany ve izany no ahafahana ny ahafahana ho voavonjy satria misy koa nge ny religion hafa e, bouddhiste, silamo, misy ihany koa moa ny andriamani-kafa ohatra hoe ny andriamanitry ny razana hozy izy ny eto Madagasikara Dia ny ihany koa nefa ny ahitana hoe misy vokany le le fiarahana any hoe misy mahay tanatanam-bola, misy mahay karazana karazana famonjena zany hita any e, misy mila zanaka dia mahazo zanaka, misy mety hoe misy mila vady dia mahazo vady koa. Dia fa maninona zany tsy maintsy hoe Jesosy ihany fa sa hoe forcer-n'le kristiana hoe monopoliser-na hoe aa ka Jesosy ihany le afaka mamonjy. Ya, ny fanontaniana dia ny hoe maninona no tsy maintsy hoe Jesosy no afaka mamonjy? Tsotra be ny valiny, satria Jesosy dia tsy nanana ota ary Andriamanitra Izy, iray amin'Andriamanitra. Any amin'ny Hebreo toko faha efatra ny andininy fahadimy ambin'ny folo any dia milaza hoe isika hozy izy dia tsy manana mpisorona be izay tsy mahay miara-mitondra ny fahalementsika fa izay efa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika kanefa tsy nanana ota. Noho izany izany a, ny tsy manana ota no afaka mamonjy. Faharoa manarakaraka an'izay dia io tsy manana ota le Jesosy io nge no nisolo voina antsika zao anahy. Hitondra ny fahotantsika rehetra. Noho izany a, raha izy no nisolo voina nitondra ny fahotantsika, azo antoka izany ny famonjena omeny. Ary ny soratra masina dia ah, milaza an'izany mihitsy hoe tsy misy anarana hafa ety ambany lanitra, ety ambany masoandro azahoana famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy irery ihany. Hitantsika izany any amin'ny asan'ny apôstôly toko fahefatra ny andininy faharoa ambin'ny folo. Ny dikan'izay rehefa ny soratra masina no miteny hoe tsy misy anarana hafa dia tsisy anarana hafa afaka mamonjy antsika afa-tsy ny anaran'i Jesosy irery ihany. Noho izany an, tsy resaka monopole le izy na hoe forcena ny olona hivavaka hoe tsy maintsy Jesosy zany na na zavatra ohatran'izany na hoe ianao zao nitanisa teo mantsy hoe be dia be koa ne ny manao asa soa, be dia be ny manao asa tsara. Efesiana toko faharoa ny andininy fahavalo dia milaza hoe fa fahasoavana ny namonjena antsika tamin'ny finoana. Dia tohiziny kely, tsy avy amin'ny asa zany hozy izy fa ndrao hisy rehareha. Dikan'izay zany ny asa tsara, ny fanaovana asa soa, Ny hatsaram-panahy tsy lalana azahoana famonjena. Ny anaran'i Jesosy ny voalohany fa manao asa soa tsika, vavolombelona ny famonjena antsika. Dikan'izay zany tsy ny asa tsara ataontsika mihitsy na ny hatsaram-panahintsika no azahoantsika famonjena. Ka na hanao asa soa maro be takin'inona aza ny olona nefa ivelan'i Jesosy dia tsy misy famonjena ho azy. Ary ny hamaranako azy angamba ny mahakasika an'izay izay fanontanianao izay dia tiako mamerimberina foana hoe Resaka le le terme nampiasainao mihitsy le hoe monopole mantsy a, ao amin'i Jesosy hoa tena tsisy fanerena, tsisy antery ao fa manasa izy a, de mitaona izy a, de de tsy manery izy a, fa safidy le izy a, ary ny famonjena omeny koa de tsy hanavahana tokom-pinoana, misy antokom-pinoana zao anie ny hafa tena zareo ihany ny ao, fa nen'i Jesosy a zay rehetra nandray azy, Dikan'izay zany, n'iza n'iza, maka ohatra kely vetivety fotsiny aho, zany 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 Cornelio zany ange ka ka manamboninahitra e, nefa afaka mandray an'i Jesosy. Misy olona mahantra ange afaka mandray an'i Jesosy, hafa firenena afaka man, ho an'ny rehetra zany Jesosy. Ie, mino aho fa nazava tsara tamin'ireo mpijery antsika mihitsy izay hoe tsy monopoliser ilay izy fa Andriamanitra manome safidy izany dia tsara kokoa izany raha hoe misafidy an'ilay safidy tsara. Fa ao anatin'ny vanim-potoanan'ny krismasy foana moa tsika ao anatin'izay koa ny resaka hoe tranon'omby, Jesosy teraka tao an-tranon'omby, teo ihany koa ireo magy. Fa misy fanontaniana manitikitika anay Pasteur mahakasika an'ireo ireo magy ireo. Satria moa izany zareo hoe avy any avy any atsinanana tany, tany alavitra tany dia avy eo nandeha nandeha nandeha. Dia ahoana moa izany hoe avy tany zareo an, dia mety hoe amam-bolana, aman-taonany ve izany no nandehanan'zareo ny trajet an'zareo mandra-pahatonga tany Betlehema? Dia ilay kintana ve izany efa hitan'zareo efa ela izany ilay kintana io no teny satria hoe nanaraka an'ireo kintana hozy izy zareo rehefa rehefa mamaky ny filazantsara tsika dia ohatr'izay no nandehanany. Dia izany manitikitika anay hoe ahoana izany mahakasika an'izay pasteur? Ny entiko voalohany hamaliana an'izay Johanna dia Andriamanitra aloha dia Andriamanitra ambony amin'ny fisainana rehetra. Ary ny zavatra ataon'Andriamanitra dia efa voahevitra, efa voacalcul araka ny tokony ho izy. Ary ny magy tamin'izany dia anisan'ny mpandinika ny kintana mhm. ireo magy ireo. Ambaran'ny soratra masina moa fa olon-kendry izy ireo manana fahendrena. Ny olona manana fahendrena tamin'izany dia tsy mihetsika mihitsy raha tsy efa zavatra azo antoka. Ary tamin'ny fotoanany izany, izany hoe Andriamanitra izany efa tena nanamboatra ny fotoana sy ny ny ora sy ny fihetsehana rehetra mba hahatonga an'ireo magy ireo anaty anatona an'i Jesosy. Aza adino fa ny magy tamin'izany dia olon-kendry neken'ny rehetra. Izay eken'ireo izany dia eken'ny rehetra. Ka nitranga ny kintana tamin'izany fotoana izany dia nanaraka, nanaraka, nanaraka satria eo le hery fahefana ambonin'ny fahefana rehetra nitarika azy ireo na dia manam-pahendrena azy ho ao amin'i Jesosy. Fa ny hafatra tao anatin'izany dia ny hoe ny manam-pahendrena nitondra fanatitra izy ireo miora zava-manitra tonga ny teo amin'i Jesosy tao an-tranon'omby ny hafatra ara-panahy ao anatin'izany dia ny izao hoe Teraka le mpanjaka ny mpanjaka, manaiky azy ny zavatra rehetra. Tsy hijery angamba tsika hoe vanim-potoana manao ahoana fa le fanekena mm. ireto olon-kendry manam-pahendrena ireto an'i Jesosy a dia marika anankiray fa mpanjaka ny mpanjaka no tonga. Zava-dehibe loatra izany ary tsy ho takatry ny saina izany hoe fa ahoana moa ny kintana no arahana amin'izao ve dia mbola hisy hanaraka kintana mety efa mahita kintana ny tena misy angambany amin'izao fa ny manaraka kintana tsisy tsony fa fanekena aseho an'Andriamanitra izany hoe tonga le mpanjaka ny mpanjaka ary ny zavatra mampagaga farany ao anatin'ilay izy ary mampiaiky efa voaomana koa ny miora sy ny zava-manitra naterina natao fanatitra ho an'i Jesosy na tsy hitan'ny mason'izy ireo ary dia ilay fanekena ao anatin'izy ireo efa voasoratr'Andriamanitra avokoa ka zava-dehibe loatra izany. Nilaza moa ianao teny aloha teny Pasteur zany hoe nisy ny famonjena vitan'i Jesosy dia hoe tsy amin'ny fiainana ety fotsiny nisy ohatran'izany fa tianay ho fantatra zany hoe inona avy zany le famonjena tena hoe inona avy zany famonjena vitan'i Jesosy an Satria manko ny revalena teny amin'ny hazo fijaliana ary izy dia nitenenin'ilay miaramila teo hoe aoka izy hamonjy ny tenany raha tena zanak'Andriamanitra. Dia tsy nahavita namonjy ny tenany ve izany izy tamin'ny teny? Ny tsara ho fantatr'isika koa aloha izany amin'izany fanontanianao izany Johanna hoe inona avy marina moa izany ny famonjena vitan'i Jesosy? Hoe mpamonjy Jesosy, mpamonjy, fa inona ilay famonjena vitany? Ny famonjena avy amin'i Jesosy dia tsara foana ny manamarika fa Jesosy dia 100% olombelona ary 100% Andriamanitra. Ary rehefa 100% Andriamanitra izy dia mihevitra ny ara-panahy. Fa 100% olombelona koa izy dia mamonjy ny fiainantsika sy mahakasika antsika amin'ny maha olombelona antsika. Noho izany Azon'Andriamanitra, azon'i Jesosy idirana daholo ny fiainan'ny olona rehetra izay mila azy. Raha marary ilay olona, afaka manasitrana Jesosy ary nasehony izany. Very hevitra ny olona, afaka manasitrana izy. Afaka mamonjy amin'ny ota Jesosy satria misy olona voafatotry ny ota, voafatotry ny fanahy ratsy. Azon'i Jesosy atao daholo izany. Dikan'izay izany ny fahatongavan'i Jesosy dia tena azo andrandraina famonjena amin'ny lafiny rehetra. Manana fiadanam-po ny olona rehefa tena miantoraka amin'i Jesosy. Ary tiako ny manamarika fa averina foana fa ho an'ny rehetra io famonjena io. Ary tokony hanararaotra ny olona izany ao anatin'izao vanim-potoana izao fa raha any an-kafa izy no mitady famonjena aloha mety hahita ihany fa tsy maharitra. Fa ny ao amin'i Jesosy ny fitsaharana, ny fiadanana ary maharitra mandrakizay ny famonjena omen'i Jesosy. Niteny moa ianao teo hoe 100% Andriamanitra izy dia 100% olombelona Jesosy. Dia niteny ianao hoe na ny ara-nofo na ara-panahy izany afaka vonjeny daholo. Dia ny olona anefa Pasteur izao an, rehefa. Misy an'ilay mpandinika ireny izany, mpandinika eny amin'ny fiarahamonina moa izany dia hoe nareo ohatry ny arakaraky ny ivavahanareo vao mainka sahirana, tsy hitako akory izay fiainana miova eo, mitady solution de facilité fotsiny ny olona mandeha eny fa mandeha any fa nefa ny teo ihany ny teo indraindray miharatsy miharatsy ary dia Tena marina ve zay hoe sahirana ihany ve zany no afaka hoe mandeha mivavaka dia hoe solution de facilité fotsiny ve zany Jesosy? Dia satria eny koa tsinona mitohy amin'izay dia hoe mpitady miracle fotsiny fa lasa ohatran'ny hoe fahakamoana miasa le mivavaka. Dia ahoana indray ny hevitrao mahakasika an'izay? Tsara be ilay fanontaniana ary mino aho fa be dia be no te miandry an'izay valim-panontaniana izay. Tsy ho an'ny sahirana na ho an'ny mahantra Jesosy. Aka ohatra anankiray tsika ohatra hoe Zakaiosy zany ange manan-katao e. Fa nefa niatra noho Jesosy izy. Aka ohatra anankiray koa kapiteny le nanana commande koa ne manan-katao e, kanefa nila an'i Jesosy izy. Zany Nikodemosy zany koa mpampianatra zany. Zany hoe tena olona manana ny maha izy azy nefa mila an'i Jesosy. Ka ny olona rehetra tena mila an'i Jesosy. Ary eo moa le fanontanian'i Johanna teo hoe miresaka hoe ah, ohatran'ny amoraina be zany ny fananana an'i Jesosy dia lasa kamo ny olona dia lasa zany mampahantra anareo mivavaka vao mainka mesahirana. Apetraky ny olona tokoa moa zany fanontaniana izany fa ny tena fototra mahatonga ny olona miteny an'izany dia satria Ilay foto-pampianarana no tsy tonga any anatin'ny mpivavaka. Ary tsara ho fantatra dia ity hoe Jesosy dia tsy nampianatra ny olona ho kamo na hiandry miracle fa nampianatra ny olona handray andraikitra. Ary any amin'ny bokin'ny Tesalonianina any dia milaza hoe aoka izay tsy miasa izy ozy izy dia tsy mihinana. Dikan'izay izany tena mila miasa ny olona mino, manao asa, mandray andraikitra. Ary Matio toko faha-25 raha mamaky tsara isika manaraka dia nampianatra momba ny talenta Andriamanitra. Zaraina ilay talenta ary io talenta io dia nitakian'Andriamanitra avy eo nataonao inona, natao izany hoe asena miasa izany. Ka tsy afaka miandry miracle fotsiny isika hoe satria efa maimaimpoana ny famonjena dia handray handray famonjena maimaimpoana dia manao ariary zato am-pandriana. Tsy izay ilay izy fa tena manana leadership Andriamanitra hitondrana ny fiainantsika, manana fomba fitarihana hafakely, misy fahendrena ao aminy ary tiako tsindrina ny hoe tsy solution facile zany ny ao aminy fa ny fahazahoana an'le le fahitam-pitia amin'Andriamanitra ara dia misy fanamby, misy défi takiana. Hoe maharitra ve le olona, miaritra ve ary faharoa misy toetra takiany koa, toe-po takiany. Dikan'izay raha mitaky toe-po sy misy fanamby atrehantsika, tsy olona mipetrapetraka fotsiny izany fa mila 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 miasa, mila manompo an'Andriamanitra, mila mampiasa amin'izay fanomezam-pahasoavana omen'ny Tompo a, dia miseho azy ny fitahian'Andriamanitra. Rehefa tsy amin'izay kosa aloha dia rariny raha miteny ny olona hoe arakaraky ny ivavahanareo vao mainka miha mahantra nareo satria be dia be no mivavaka dia tsy te hiasa intsony fa dia miandry vola migony angaha dia tonga fotsiny dia nefa mila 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 takatra izany fahazavana izany. Araka izay teninao izay moa izany dia tsy hoe mitavandra miracle fotsiny izany tsika rehefa mivavaka fa eo ihany koa ny hoe mila miasa tsika, hojeren'Andriamanitra koa izany hoe inona no nanaovanao ny talenta nomeny anao sy ny sisa sy ny sisa. Teo anatin'izay hoe misy moa ny kristiana izany dia miasa dia eny tahiana dia amin'izao koa tsika moa krismasy izany dia hoe eny mahazo akanjo vaovao, kiraro vaovao, manao sakafo tena miavaka kely ny ao an-trano sy ohatr'izany. Dia tena hoe somary manao lamaody mihitsy moa izany ny ankabeazan'ny olona, misy défilé kely eny an-dalana tena hitantsika izany amin'ilay ohatran'izao. Fa ao anatin'izay mihitsy ny pasteur no tiako hanontaniana hoe satria moa ny ankamaroan'ny malagasy moa izay dia ohatran'izay e, dia afaka ny ho voavonjy ve ny ny olona raha ohatra ka hoe ny fiainany izany ohatran'izay dia amin'ny amin'ny krismasy izy mandeha mivavaka dia ny akanjo vaovao sy kiraro vaovao indray an, amin'ny faran'ny taona izy mandeha mamonjy bal faran'ny taona, mamonjy soirée fetifety karazan-javatra ohatr'izany dia avy eo amin'ny mety amin'ny paska indray mifankahita any am-piangonana dia ahoana ny mahakasika an'izay voavonjy ve ireny olona ireny dia Inona no tokony hataony mba mba hananany hoe tsy amin'izay fotsiny izany izy hoe krismasy dia paska dia dia amin'ny herintaona indray mifankahita. Ekena tokoa Johanna fa ny vanim-potoana ohatr'izao dia miredareda, mirehatra be. Ary tena ihazakazahan'ny olona ny zavatra ivelany, akanjo vaovao, kiraro vaovao, sakafo tsara, tsisy maharatsy an'izany an! Ary tokony hiainana izany rehefa manana fahafahana ho amin'izany. Afaka manao fety miaraka amin'ny fianakaviana, tsisy mandiso an'izany. Ny zavatra tsara ho fantatra kosa anefa dia izao, ao anatin'ny ny fahatsapana hita etsy sy eroa dia be dia be ny kristiana no resahako, ny amin'ny fiainam-pinoana no mivavaka miankina amina événement na amina daty na amina fety anankiray. Eo izy no mirehitra, ohatran'ny hoe vanim-potoana ohatr'izao dia mirehitra be izy dia tonga any am-piangonana izy a, tonga indray ny Paka dia any indray izy a. Ny tsara ho fantatra nefa ao anatin'izany a dia malahelo Andriamanitra. Ity firenena ity hoy izy any amin'ny Matio toko faha-15 any, manaja ahy eo imolony fa ny fony manalavitra ahy. Ary tena be dia be a ny kristianina mpiditra am-piangonana rehefa vanim-potoana ohatran'izao dia ny ampitson'iny izy tsy hita. Ary raha mahatsikaritra ny fiangonana rehetra angamba dia manampy dabilio daholo rehefa fotoana ny krismasy hono. Satria be dia be ny kristianina manaraka datin'andro, manaraka ny alehany rehetra rehetra dia dia ohatran'ny hoe indray andro iny ihany izy no tena mihaona amin'Andriamanitra. Nametraka fanontaniana ianao hoe dia ahoana amin'izy ireny, voavonjy ve izy ireny? Mahatsiaro aho eto ny tenin'Andriamanitra hoe ny olona hozy izy mijery ivelany fa Andriamanitra mijery ny fo. Tsy anjarantsika aloha na izany aza ny zava-misy no mitsara na iza na iza. Efa zava-dehibe ny fidirana am-piangonana. Andriamanitra no mahita ny ao am-pon'ny tsirairay. Fa ny tsy tokony ho adino, ary izay no tokony ianarana ao amin'ny Tompo, ny tsy tokony adino dia ny olona mino kosa nefa dia ahitana taratry ny fiovana ny fiainany. Ahitana fiainam-panahy na hetahetam-panahy mitohy fa tsy miankina amina datin'andro anankiray ny fiainany. Noho izany an'Andriamanitra no, no, no miasa ao anatin'ireny olona ireny. Ianao moa tena metraka hoe dia ahoana izany no atao amin'ireny olona ireny hoe tsy hita fa tsy indray mpandeha ao anatin'ny taona na indroa isan-taona. Ny anjarantsika angamba dia ny mitarika, dia mivavaka, dia maneho fitiavana, maneho ny fiainan'i Jesosy an, dia mba hahatonga an'i Jesosy hikasika azy ireny, mba tsy hankalaza fety iray andro sy ny hoe fety ivelany fotsiny no no tena zava-dehibe. Ary ny tena mampitahotra anie Johanna dia ity e. Ah, Ianao mankalaza an'ilay fety fa Jesosy tsy miaraka aminao ao anatin'ilay izy. Satria ivelany no ankalazantsika an'Andriamanitra. Jesosy tsy mitady akanjo vaovao fa fo vaovao no tadiaviny. Tsy mijery izy kiraro vaovao. Be dia be mantsy ny tena ohatran'ny hoe tsy ho any am-piangonana raha tsy mahazo kiraro vaovao, tsy ho any am-piangonana raha tsy mahazo akanjo vaovao. Ah, misy ohatran'ny sensation hafahafa izany mihitsy ary hoe rehefa krismasy dia manjombonjombona, mampalahelohelo, mampitomany, tsy maintsy sakafo tsara raha vao tsy izay dia efa tsy izy. Andeha atao hoe 25 décembre ara ny krismasy. Fa ny filazantsara dia manambara fa ny fahaterahan'i Jesosy dia tokony tsy indray andro ny fankalazana azy fa isan'andro. Azonao atao izany ny mankalaza na 26 décembre na 27 décembre na 31 décembre, azonao atao foana ny mankalaza ny fahaterahan'i Jesosy satria famonjena ho anao iny. Raha mijanona andro iray fotsiny mantsy isika dia amin'iny tsika no miredareda dia tonga ny ampitson'iny maty daholo indray le afo hetahetan'Andriamanitra. Noho izany anjarantsika kristianina ary izao sehatra MCTV izao no mampahafantatra fa Jesosy tsy indray andro fa isan'andro dia fiainana ao aminy. Tohizako ihany le resaka teo, raisiko kely le ozy izy ianao hoe mila manana afo miredareda mitohy foana fa tsy hoe indray andro fotsiny. Amin'ny maha tompon'andraikitra ny fandaharana fanorenam-pinoana anao eto amin'ny MCTV moa izany izay hanasana antsika foana hoe avy ny fandaharana fa tena hanampy be anao. Dia ahoana izany Pasteur no torohevitrao hoe inona no tokony hatao mba tena hananana an'izay afo miredareda izay fa tsy hoe indraipa na indroa isan-taona fotsiny no hananana an'izay? Be dia be ny mety ho mitovy amin'izany fanontanianao izany. Ny tokony atao an, io moa izany tsy hoe misy hoe tokony ataontsika herin'ny tenantsika mm. fa tsika tsy afaka manatona an'Andriamanitra amin'ny herin'ny tenantsika fa asan'ny Fanahy Masina izany. Fa raha misy hetaheta ao anatin'ny olona anankiray, mila mangataka ny Fanahy Masina izy. Ny Fanahy Masina avy eo manao ny asany. Dia hoy ny voalazan'ny Soratra Masina hoe. hitari-dalana ho amin'ny marina rehetra izy. Ny Fanahy Masina izany rehefa mitarika dia voalohany ny asany mitarika ny olona hibebaka, mitarika ny olona ho tia hivavaka, mitarika ny olona hiasa ao an'Andriamanitra, mitarika ny olona ho tia fiombonana, mitarika ny olona ho tia zava-panahy. Inona no atao? Mivavaka dia manaiky izay fitarihan'ny Fanahy Masina. Fa io Fanahy Masina io tsy hoe mijanona hatreo am-bavaka fotsiny rehefa angatahana izy fa tena mitarika ary manoro ny tokony ho izy izy mba hahatonga an'ilay olona hanana hetaheta tsy mety ritra an'Andriamanitra. Dia rehefa tonga izay hetaheta tsy mety ritra an'Andriamanitra izay, tsy azo atao n'inon'inona intsony io olona io. Satria n'inon'inona zavatra mitranga, mandroso mirehitra foana izy. Ie, mino aho fa tena namaly ny fanontanianao mety eo am-pipetrahana eo mihitsy ny hoe ahoana ary izany ny ataoko raha ohatra ka hoe hivavaka amin'ny krismasy ho avy izao dia nefa izaho mbola te hitohy dia araho ny izay torohevitra izay e, mino aho fa tena hanampy anao izay satria mety ianao koa anisan'le nanontany an'ity fanontaniana izay ho anontaniako manaraka ity hoe sy mahatsikaritra hoe mitovy ihany ny olona mivavaka sy tsy mivavaka. Betsaka ny olona milaza an'izay moa pasteur hoe ohatran'ny hoe mitovy ihany nge le na mivavaka na tsy mivavaka e, samy misy problème ihany, samy misy zavatra andalovana eo amin'ny fiainana ihany. Fa inona izany tena tokony hiorenana be amin'ilay fivavahana raha hoe raha hoe izay hoe mitovy ihany ny mivavaka sy tsy mivavaka? Rariny ihany raha toa ka miteny ny olona hoe mitovy ihany mivavaka sy tsy mivavaka satria tsy hita ilay fiavahana. Ny fivavahana dia fifandraisana lalina amin'Andriamanitra. Izany hoe rehefa manana an'io communion lalina amin'Andriamanitra iny ny olona anankiray dia mazava ho azy ny mampiavaka azy amin'ny tsy mpivavaka miova ny toetrany. Ary faharoa miova ny tanjony. Le toetra miova zany a tsy miaraka amin'izao tontolo izao intsony izy. Iny le maha crise rehefa miarakaraka amin'ny namana rehetra rehetra eo dia avy eo mivavaka ny vangin'ny Tompo, lasa mivavaka izy a, lasa tsy namany intsony ireo, dia lasa tsy tian'ireo namany intsony satria lasa niova ny toetrany. Zay ny rehefa manana an'izay communion lalina amin'Andriamanitra izay dia tsy maintsy manova toetra Andriamanitra. Ny faharoa, miova koa ny tanjona. Tsy le tanjona, le tanjona taloha zany mba ho zao, mba ho zao. Lasa le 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 tanjon'izao tontolo izao teo aloha fa rehefa tena manana communion lalina amin'Andriamanitra miova ny tanjona, lasa fiainana mandrakizay, lasa latsa-danja le ty amin'izao tontolo izao. Na tsy azo ara ny zavatra ananan'izao tontolo izao, misy fiadanana aty anaty aty. Tsy fanarahana fombafomba mantsy le fivavahana. Ary ny zavatra tokony ho tsapa ihany koa, tsy resaka fankalazana daty tokana ohatra, satria miresaka an'izany moa tsika izao. Tsy izay rehetra eken'izao tontolo izao no no marina fa tena fiainana mitohy maharitra ao amin'Andriamanitra izany fifandraisana lalina ao amin'ny Tompo izany. Noho izany izany, inona no mampiavaka ny mivavaka sy ny tsy mivavaka? Ilay toetra sy ilay tanjona. Dia inona moa ny iorenana hozy izy Johanna teo hoe ahoana izany ny iorenana amin'ilay fivavahana mba hahatonga antsika tena hiavaka tsara? Misy tenin'Andriamanitra izay an, milaza hoe Aina ho an'izay mahazo azy hozy izy ny tenin'Andriamanitra ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Ny iorenany ny tena mpivavaka izany raha tena haharitra tsara izy dia ny tenin'Andriamanitra. Faharoa le fiainam-bavaka. Mila manana fiainam-bavaka. Le fiainam-bavaka moa efa nambarantsika teo hoe fifandraisana lalina amin'Andriamanitra. Ary ny farany izay indraindray adinontsika izy ity Dia izao, misy olona mivavaka be an, misy olona mamaky soratra masina, fa tsy manana ankohonana ara-panahy izy. Tsy manana fiangonana hitaiza sy hivelarany na hianarany izy, dia lasa tsy miorina izy. Be dia be mantsy ny latsaka ao anatin'izao hoe za ato ato an-trano ihany aho no mivavaka dia dia eo an-doha-pandriana aho mihaino toriteny, dia mijery télé aho mihaino toriteny, na amin'ny Facebook fotsiny dia ampy ahy dia za tsy mankany am-piangonana intsony. Tsia, tsy hiorina izany kristiana izany fa ilaina ny manana ankohonana ara-panahy, ilaina ny manana fiombonana, mianatra amin'ny hafa, mandray fanabeazana sy fanitsiana any am-piangonana, tsisy tanteraka any am-piangonana fa miara-mandroso ao amin'ny Tompo. Niteny moa ianao teo Pasteur hoe ny fiovana any anatiny, ilay tsy hita aloha izany, izany hoe ilay toetra, fomba fisainana, fomba fiainana any mihitsy izany dia Manana fanontaniana aho hoe tsy afaka ny hahita fiovana ety ivelany ve izany ny ianao rehefa mivavaka fa tsy maintsy le aty anatiny ihany satria matoa izy miandrandra famonjena mety misy zavatra koa eny ivelany ohatra mba tiany hiova dia ahoana ny mahakasika an'izay? Tenin'ny soratra masina no hamaliako an'i Johanna amin'izay. Andriamanitra efa nanomboka asa tsara tao anatinareo izy izy. Any izany ny fanombohana ny asa aty anaty no hahatanteraka an'izany hatramin'ny farany. Fiovana aty anaty aloha ny voalohany. Rehefa miova ny aty anaty, mazava ho azy rehefa miova ange ny fonao, madio, mamela, dia miova koa ny endrikao. Miova, rehefa miova madio ny fonao dia lasa tsy tia korotana koa ianao eny ivelany. Miova hatramin'ny fijerinao ny olona. Taloha ianao mety tsy mamela heloka mihitsy, tsy manaiky raha tsy manana ny teny farany, misy avonavona any anaty any. Fa rehefa ovain'Andriamanitra ny anatin'ny fontsika any anaty any, Lasa miramirana isika, tsisy fihatsaram-belatsihy intsony, lasa tia ny olona rehetra. Taloha tsika lasa mety hoe mitsara foana. Vao mahita fahalavoan'ny hafa na mahita kristianina lavo na mahita mpanompon'Andriamanitra mety hoe tsy mifanaraka amin'ny eritreritsika dia mitsara haingana be tsika. Fa rehefa voaovan'Andriamanitra ny any anatintsika dia miova ny masontsika, lasa ontsa, lasa onena, manana ny fahari-pon'Andriamanitra. Aty anaty izany ny voalohany dia manaraka ho azy ny ivelany. Afaka mino sy manantena izany ny mpijery antsika hoe miova ny any anaty dia hisy fiovana koa ny aty ivelany. Amen. Hanohizako an'izay Pasteur, mba afaka mizara ve ianao torohevitra ahafahan'ny tsirairay avy tena hiorina tanteraka ao anatin'izay ao anatin'ny finoana sy ny fanarahana an'i Jesosy izay amin'izao krismasy izao? Betsaka tsinona izao ny mpijery antsika any mety tena voakasika Fa tsy hainy hoe aiza ny hanombohana azy dia ahoana no tokony hatao dia ahoana ny hanohizana fa tsy hijanona kosa ary aho hozy izy raha ohatra ka tokony miorina tsara e, dia afaka mba mizara an'izay ve ianao androany? Ya, tena ilaina izay ho antsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao an. Inona moa izany no hoe tokony hatao mba handraisana famonjena? Voalohany ary tsy azo dinganina dia isika dia mila manaiky fa mpanota isika. Io ny dingana voalohany makany amin'ny famonjena. Rehefa manaiky fa mpanota tsy mendrika lavitra an'Andriamanitra, ratsy, ah, tena hoe izay faharatsiana rehetra eo aminy, raha vao tsy mahatsapa an'izay ny olona tsy azo famonjena izy. Rehefa tonga izay a, dia mila mibebaka. Ary io fibebahana io, ambaran'ny Soratra Masina any amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahatelo ny andininy fahasivy ambin'ny folo dia milaza hoe mibebaha ianareo hozy izy mba hamonoana ny fahotanareo. Izany hoe ilay mibebaka, tiako ihany aloha manamarika amindrao dia misy mandray ihany. Ny atao hoe mibebaka tsy ilay hoe manenina amin'ny ratsy atao fotsiny fa fanapahan-kevitra hiova lalana mihitsy. Dia tena mila tonga amin'izay faharoa izay tsika hoe rehefa avy matsapa fa diso aho, mpanota dia mibebaka mifona amin'Andriamanitra ary tsy hamerina intsony. Ary ny zava-dehibe ihany koa izay tena tsy azo dinganina raha handray famonjena dia mandray an'i Jesosy, manaiky an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy manokana ny fiainany, miditra amin'ilay fahateraham-baovao. Romana toko fahafolo dia milaza an'izany hoe raha manaiky amin'ny vavanao ianao, raha mino amin'ny fonao ianao dia ho vonjena. Dikan'izay zany tena mila confession mihitsy, mila miteny ny vavantsika hoe Jesosy a, ratsy a, ity aho miverina aminao a, manenina amin'ny ratsy nataoko aho fa diovy aho, tsy hanao intsony aho, Raisiko Ianao Tompo sy Mpamonjy manokana ny fiainako. Manaiky Anao amin'ny maha Andriamanitra Anao aho. Diovy aho dia ataovy ho isan'ny ao amin'ny bokin'ny lanitra ny anarako aho. Dia tanteraka ny famonjena antsika. Ary zava-dehibe loatra izany, Johanna, nidiran'ny tsirairay amin'izany. Ary izany tokony hanararaotana an'izao vanim-potoana izao satria raha tsy izao tsika no manararaotra, raha ho avy Jesosy aho dia ho taraiky ianao. Ary anisan'ny fanontaniana napetrakao teo Johanna ny amin'ny hoe inona no tokony atao mba hiorenana tsara amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Izany hoe mba haharitra tsara izany. Voalohany aloha izany dia tena mila manana fiainam-bavaka isika. Aza atao kitoatoa ny fiainam-bavaka. Ny faharoa dia mila mandinika soratra masina. Io ny fitaovana nomen'Andriamanitra antsika. Andriamanitra sy ny teniny dia iray ihany. Aza mieritreritra mihitsy hoe hiorina hatramin'ny farany nefa tsy mba tia mamaky mandinika soratra masina. Ary manaraka an'izay dia hamafisiko ihany, mila manana fiangonana isika. Mila mifandray amin'ny ankohonana ara-panahy isika mba hiorenantsika tsara amin'ny asa fanompoana. Ny zavatra tokony ho fantatsika ihany koa dia ny rehetra zao anah dia nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana. Indraindray nefa misy amin'ireny olona omen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana ireny alevina izy ireny. Fa ireny mila ampiasaina ireny ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary mila miasa ho an'Andriamanitra. Inona tokony atao hiorenana haharitra hatramin'ny farany? Tena mila mangataka fiainana, fiainam-pahamasinana, fiainana feno hetahetan'Andriamanitra. Jesosy dia nilaza hoe satria masina dia aoka ho masina ianareo. Ny dikan'izay izany tena ny, ny fiainam-panompoana dia tsy maintsy manana fiainam-pahamasinana. Amaranako azy aho. Tsy tonga lafatra vetivety tsika. Tsy tonga lafatra eo no eo tsika. Mety misy maheno an'izany angamba dia hoe tena be dia be izany zavatra takian'Andriamanitra. Tsy tonga lafatra eo no eo isika. Rehefa mandray an'i Jesosy tsika dia manao asa tsikelikely Andriamanitra. Araka ny androsoantsika hozy izy no hitomboantsika dia mandratsana izy eny an-dalana dia mamboly izy eny an-dalana. Marary ilay izy fa arakaraky ny androsoantsika dia ambolen'Andriamanitra toe-panahy dia manahaka an'i Jesosy ary rehefa tonga Jesosy any dia izay manahaka azy no akariny. Mankasitraka be dia be Pasteur fa tena mino aho fa tena nanampy be an'ireo mpijery antsika izay a. Mety hozy izy ianao hoe za sendra nijery fotsiny fa teo amin'le nataonao taty amin'ny faraparany na tany ampovoambony fa mino aho fa teo amin'le nilainao mihitsy no nijerenao. Hangataka amin'ny Pasteur aho hoe mba mitondra teny fampaherezana, vavaka amin'izao vanim-potoanan'ny Krismasy izao mety misy mandalo any Vanim-potoana sarotsarotra tsy ahafahany mandroso, ianao no mba angatahanay hitondra an'izay vavaka izay androany. Isaorana ny MCTV nanasa, isaorana Johanna sy ny ekipa rehetra ary ho antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana. Ny hafatra fohy ngamba ny alohan'ny hivavahantsika dia ny hoe ataovy tena mba hisy hetaheta, hisy fiantraikany amintsika izao vanim-potoana ny atao hoe krismasy izao ary hanova ny any anatintsika izy fiantraikany amin'ny any ivelany ianao sy ny ankohonanao. Dia hivavaka fohy tsika angambany ho an'ny mpanaraka mba hiasa ny Fanahy Masina ary tsy ho voakosoka anie izao fandalovana ao anatin'ity vanim-potoana androany ity. Hivavaka isika. Ray o mankasitraka izay amin'ny anaran'i Jesosy le tonga nofo tety an-tany famonjena ho anay. Ny angatahanay Jesosy dia tsy hijanona ho fahalalana na ho tantara izany fa hisy fiantraikany amin'ny fiainan'ireto mpanaraka izao vidéo izao. Vangio ny tsirairay a, kasio ny fony a, izay rehetra mangetaheta anao dia ampahitao anao a, ary ampahitao ny voninahitrao a, ary izany tena famonjena ao aminao izany a, ataovy tonga isaky ny tokantrano tsirairay avy. Dia hanafaka ianao a, hitondra fiadanana ianao a, Hanangana ianao, hanadio ianao, hamaha ny fatorana rehetra ianao. Dia ho fifaliana anie Tompo a, ny fankalazana izao fahaterahanao izao. Voninahitra ho anao Jesosy a. Aleloia. Amen. Amen. Mankasitraka indrindra Pasteur, mamerina fisaorana hatrany ny amin'ny fiaraha-miasa rehetra. Misaotra anao ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Manasa anao hizara amin'ireo manodidina anao mba hampiorina tsara ny finoan'ireo manodidina anao ihany koa amin'izao vanim-potoana Krismasy izao. Dia mirary fety sambatra ho anao. Tahin'i Jesosy. Maharitra tompoko.